Hanapaka ao am-pontsika anie ny fiadanan'i Kristy. Amen. Misaotra Anao izay Ray ô noho ny amin'ity ora sy fotoana ity izay anomezanao anay indray ny mofon'aina. Izany teninao izany anie ho tsaroanay indray fa aina ho an'izay mahazo azy, mitondra fahasalamana ho an'ny nofo rehetra. Dia omeo anay ny teninao Tompo ô, izay mahary anay ao amin'ny fiainam-baovao. Misaotra Jesoa Teny tonga nofo ô. Amen. Amin'ity andro talata 13 jolay 2021 ity ry havana dia ny bokin'i Isaia toko fahatelo amby efapolo andininy 13 voalohany no anjara mofonaina ho antsika. Isaia toko fahatelo amby efapolo andininy 13 voalohany. Amin'ny anaran'i Jesoa. Fa ankehitriny ry Jakoba ô, izao no lazain'i Jehovah Tompo izay naharanao sady namorona anao, ry Israely ô, Aza matahotra ianao, fa efa nanavotra anao Aho, efa niantso ny anaranao Aho, Ahy ianao. Raha mita ny rano ianao, dia homba anao Aho, ary raha mita ny ony ianao, dia tsy hanavotra anao izy. Raha mandeha mamaky ny afo ianao, dia tsy ho may, ary tsy rehitra aminao ny lelafo. Fa izao Jehovah no Andriamanitrao, dia ny Ray Masin'i Israely Mpamonjy anao, omeko avotra ao Egypta, ary Etiopia sy Sheba ho solonao. Satria malala eo imasoko ianao, eny be voninahitra ianao sady tiako ahy, dia olona nomeko anao ho solonao, ny firenena ho solon'ny ainao. Aza matahotra fa momba anao aho, mitondra ny tanako avy tany atsina, avy any atsinanana aho, ary avy any andrefana no hanangonako anao, ny avaratra ilazako hoe, Avoay, ary ny atsimo hoe, Aza azonina. Alao ny zanakao lahy avy lavitra sy ny zanakao vavy avy tany amin'ny faran'ny tany. Dia izay rehetra antsoina amin'ny anarako sady nohariko ho voninahitro dia izay noforoniko sy nataoko. Eto mivoaka ny olona jamba mana-maso sy ny marenina mana-tsofina, aoka hiangona ny firenena rehetra ary aoka hivory ny olombelona, iza aminareo no mahalala izany? Malaza izany, aoka hambarany amintsika ny fahiny taloha, aoka entiny vavolombelony hamarina azy, aoka heno ireo ka hieky hoe marina izany. Ianareo no vavolombeloko, hoy Jehovah, sady mpanompoko izay efa nofidiko, mba hahafantaranao sy hinanareo ahy, ka ho azonareo tsara fa izao no izy. Talohako dia tsy misy Andriamanitra voaforona. sady tsisy handimby ahy. Izao dia izao ihany no Jehovah, ary tsy misy mpamonjy afa-tsy Izaho, izao efa nilaza sy namonjy ary nanambara, ary tsy hisy hafa teo aminareo, dia ianareo no vavolombeloko, hoy Jehovah, ary Izaho no Andriamanitra, eny, hatramin'izany andro izany izao no izy, ary tsisy mamorona baka amin'ny tanako, miasa Aho, ka iza moa no mahasakana izany? Ray Masina ô, manamasina anay amin'ny fahamarinana, ny teninao ny fahamarinana. Amen. Eto amin'ity lahatsoratra masina ity aho, manana toerana manokana ny teny hoe mamonjy, mpamonjy, satria miverimberina matetika izany. Hita izany aho, ery amin'ny hoe efa niantso ny anaranao aho, aza matahotra fa efa nanavotra anao aho. Ka izany ihany, Jehovah no Mpamonjy anao, dia ny Ray Masin'i Israely. Izao Jehovah Andriamanitrao, dia ny Ray Masin'i Israely, Mpamonjy anao. Na izany ihany, Izaho dia izao ihany no Jehovah, ary tsy misy Mpamonjy afa-tsy Izaho, izay efa nilaza sy namonjy ary manambara, ary tsy hisy hafa eto aminareo. Noho izany, ry havana, tsy mitsahatra ny mamonjy ahy sy manafotra ahy ary manafaka ahy sy ianao aho Andriamanitra. Koa aza matahotra ianao, efa niantso ny anaranao aho, efa nanavotra anao aho, ahy ianao. Izany ny tenin'Andriamanitra mitefa ho antsika izay manan-tsofina ety mihaino. Vonona hanavotra anao ny Tompo. Vonona hamonjy anao Izy, ary tsy vitan'izany ihany, vonona hamerina anao aho amin'ny famendrehanao aho sy ny fiandriananao. Tsaroana eto ny nilan'ny zanak'Israely tany Babylona. Ary lazaina fa ny nialana tany Babylona dia tsara lavitra noho ny nialany tany Egypta. Satria nataon'Andriamanitra afaka niara-niasa taminy avokoa ny firenena rehetra nifanampy taminy, indrindra ny firenena Persiana sy Mediana, izay namoaka didy hoe mahazo miverina amin'ny taniny ny firenena rehetra izay ho voababo ny firenena babyloniana. Tao anatin'izany koa ny firenena jiosy afaka miverina amin'ny taniny. Koa tsy nahoan'Andriamanitra. Ny ditry ny fon'ny Israely sy ny hamafin'ny atony fa tonga Andriamanitra nanaiky hampiseho indray ny famindram-pony sy ny famonjeny. Izy rahateo dia efa niteny hoe, Mpanompoko ianao efa nofidiko aho, ka tsy manariako, ka dia ho tsapan'i Israely aho fa tsy misy mpamonjy afa-tsy Jehovah, ary tsy misy Andriamanitra afa-tsy Izy, izay nahary famonjena sy fanafahana azy ary namerina azy indray ho amin'ny taniny, dia ao amin'ny tanin'i Kanana. Ianao koa izay manan-tsofina eto mihaino. Vonona hanavotra anao ny Tompo. Vonona hamonjy anao Izy, na dia eo aza ny ditin'ny fonao sy ny hamafin'ny atokao aho. Te hamerina anao amin'ny fahatsarana Izy ary hampiditra anao amin'ny voninahiny. Koa tapaho ny hevitra hanaiky an'i Jesoa. Dikany hoe Jesoa mantsy Jehovah no Mpamonjy ny olona ho afaka amin'ny fahotany. Dia ho amin'izany tokoa anie ny fiainako sy ny fiainanao, ho afaka amin'ny fanandevozan'ny faharatsiana sy ny fahotana, fa azo ny fiainana, dia ilay fiainana maha zanak'Andriamanitra miaraka amin'i Jesoa. Amen. Misaotra Anao izay Ray ô noho ny amin'izany teny mamy izany izay nomenao anay. Aoka izay tena hanapa-kevitra hanaiky Anao ho Mpamonjy sy Andriamanitray. Tsy misy Mpamonjy mantsy afa-tsy Ianao, raha miasa koa Ianao dia ho fahamonjena anay sy fanafahana anay. Ianao rahateo efa niteny hoe aza matahotra, efa nanavotra anao aho, efa niantso ny anaranao aho Ianao. Ataovy babin'izany teninao izany ny fonay tsirairay avy mba hanekenay fa tsy misy Mpamonjy afa-tsy Ianao Jesoa Kristy, ilay Mpanalana amin'Andriamanitra sy ny olona. Dia ianao rahateo koa efa nampianatra anay ary hivavaka hoe, Ry Anay izay any an-danitra, homasina anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, atao anie ny sitraponao, ety an-tany tahaka ny any an-danitra. Omena anie ny hanina sahaza anay, ary mamelà ny helokay, tahaka ny namelàna izay meloka taminay. Aiza mitonona anay amin'ny fakam-panahy, fa manafà anay amin'ny ratsy, fa anao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Amen. Ho tanterahan'ny Tompo amintsika anie izao tsodrano tononina amin'ny anaran'ny Ray, Zanaka ary Fanahy Masina izao a. Raiso amin'ny finoana sy fanantenana ary fitiavana izany tsodrano izany. Andriamanitry ny fiadanana izay nitondra an'i Jesoa Tompontsika, mpiandry ondry lehibe hiala amin'ny maty, mitondra ny rano fanekena mandrakizay, Izy anie hahatanteraka anareo amin'ny tsara rehetra hanao ny sitrapony ka hiasa ao anatinareo izay ankasitrahany imasony amin'ny alalan'i Jesoa Kristy. Ho Azy anie ny voninahitra mandrakizay mandrakizay. Amen. Voninahitra anie ho an'Andriamanitra irery ihany amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen.